tony eran'ny Afrique tany le nouveau Rwanda eran'ny Afrique izy voalohany za dia anisany vakombelona satria mpanao enquête ihany resaka amin'zareo ary nakandraikitra koa tamin'ny ny madama ato dia tena mpampianatra ny Rwandais izy io ramatoa io mpampianatra ny Rwandais izy amin'ny lalàna nefa ty ino tsy manao inina tsony satria hafa le contexte aty dia zay tiako lazaina aminareo hoe le nouveau Rwanda tsika le nouveau Madagascar tsy hoe Madagascar miarina na hoe arenina na zao tsy arenina razena daholo zavatra rehetra atao fa Madagascar vaovao mihitsy tany iny namitrano na nina tsisy tsony nefa zao rehefa ultra moderne le Rwanda ultra moderne igagan'izao tontolo zao ary fahatelo izy zany tany madio indrindra eran'izao tontolo zao 3e dia tena nioarany dolodolo ny firenena fotsy hoditra sy ny karazany izy ny fahatelo mba eritreretina amin'izany samba nisy tany afrikanina ka hoe fahatelo eran'izao tontolo zao madio dia anaraka Madagascar raha mahay mifidy raha mahay mifidy ina moa izy président république madio ifanodina amin'ny vahoaka satria zay nataon'ny Kagame ifanodina tamin'ny vahoaka izy tsika koa anao ifanodina amin'ny vahoaka andao ajoro Madagascar andao ajoro ny famarinana ary andao ifampatoky karaha manana an'izany tsika mihoatra noho izany iny ananatsika ny arena ambany tany zareo tsy manana ininy tsika tsy ananatsika ny zavatra rehetra ananatsika ny zavatra rehetra ahoana tsy ajorontsika zao Madagascar zao tena miangavy anao ary tanora ny tanora mantsy zao tena arena be nefa inona natao tanora potena tanora tsy avela mianatra tsony tanora misy déperdition scolaire ny amin'ny andronay ny amin'ny androntsika vaovao dia zao obligatoire ny fianarana dia tsy mianatra raha dia voasazony ray aman-dreny ampiaritsika le lalàna tam'tandalàna ampiaritsika le lalàna hoe obligatoire ny fianarana ny hôpitaly tsy mandobola tsony ny fanafody tsy mandobola tsony zany tsy hoe kobakambava zareo ny tena zany koa taloha nandritry fito amin'ny 50 taona inona nataony tsisy zavatra nataony anie tsisy vao maika mandoa fianarana vao maika kolokolo vao maika zao vao maika tsy mianatra ny ankizy zany ny résultat zany vokany ny tsika dia ampiaritsika io ny arena voalaza ny lalàna iraisam-pirenena ny arena dia hoan'ny vahoaka fa tsy hoan'ny zareo ary ambony ary ampimamy za mangataka mihitsy zahay za anisany hoe latsaka fa mangataka mihitsy amin'ny foko tanteraka hoe ataovy ny audit anavo amin'izany mihitsy président ny firenena fa ataovy koa ny audit rehefa mivoaka ao raha mahazo trano any Dubai raha mahazo 3 millions d'euros avoakako amin'ny eo amin'ny douane eo salamy sasany dia ampiaro amiko lalàna aza manaiky mihitsy inareo vahoaka ange zany nangalarina inareo vahoaka nangalarina fa raha ampiarinareo amiko zany misy an'le hoe haute cour de justice dia azo hitsarana ampiaro amin'ny teo aloha koa inona ny zavatra azo ny mandritry ny 20 taona azafady toko tsy mivizen'izy an'izy tsy izy ihany fa ny gouvernement tazety ary tsy izy sy ny gouvernement tazety ariana marenina ny sofina ary marenina ny sofina hoe rio ny tranony ranony ary mahita ny maso rio ny tranony ranony dia mbola ekenao ve zany ny mivoaka malagasy fa dia mangataka aminao aho zany hoe isy zany lalàna zany ny spécialiste atao Rwanda isan'ny asa tany velany mandraty zany miaraka amin'ny madama Retraction dia ilaina tokoa ny anatongarana ny corruption kolokolo satria rehefa fongatra ny kolokolo mitovy lenta ny olona rehetra mitovy ny chance na anala fanadinana eny amin'ny sekoly avo reny na eo anatrehany fitsarana na eo anatrehany douane na eo anatrehany rehetrarehetra sy ny kolokolo tsy hoe amin'ny toerana ray ihany fa maro dia fongarina zay dia mba olona manana tanana madio no oka hitondra firenena anjaran'ny vahoaka sy ny tanora sy ny fidy mieritreritra hoe isa zany pourriture daholo nampidirinao aiza ny firenena hitsangana pourriture dahalo nampidirinao fitsarana dahalo za tsy niteny izy rehetrarehetra ny oanina sanatria dia sanatria fa misy olona tena mijoro amin'ny famarinana ary tena miaiky azy fa dahalo ve nampidirinao
dia aiza na dia ole tsara marina miasoara dia tena hoe malahelo misy mitomany misy aty amiko malahelo izy zay le izy ka tsy maintsy avahantsika io ohatsy parifarisy ny vary madio avahantsika io a dia atao isy zany a tena hoe contrôle serré des richesses rahatrizay fa zay tsy afaka manaprofy nahazo Range Rover na nahazo za aloha tsy mbola nahazo Range Rover 5 taona niasa teto 5 taona niasa nanao mpitsara tany Cour suprême izy koa tsy manana izy na trano ray ary nefa izy présidente amin'ny Cour suprême koa ary niasa tany velona zay zay manahazo zavatra kely fa niala tao zay a tsy nahazo inonina ka mandainga zay azafady toko ary manana fo mandainga zay olona milaza hoe nahazo trano folo nahazo trano ray nahazo zao hoe na ray ary ozy a ohatrany tsy dia anina loatra na ray ary zara ny eritreritry rehefa tam'izao mbola hoe mbola tsy retraité tam'izany fotoana zany hoe inona reny ataoko rehefa retraité dia je vais élever des cochons et des poules any amin'ny tany-drazana mamanay zay ny tao anatin'ny saiko nefa ok zay angamany fa sao dia manaratsy loatra fa ny tiako lazaina fotony dia zao misy ny fahamarina ary mila tsongaina ry olona manao fahamarina reo mila tsongaina mila sotomina avy ao izy a dia hiasa ho an'ny vahoaka fa tsy mila hoe ampidirina zao hatramin'ny karanaka izy zao mahazo concours de magistrature raha tsy diso misy tafiditra ono a tsy fantako izany le lekenareo dina ntsony ataonao za rehefa mamaky didy zay miravavy a dia tonga dia me fotony ty mety ty tsy mety ty mety ty tsy mety tonga dia efa zatra tsiny dia zay tokony hanaovana recyclage ary zay olona ratsy ao a tsoahana mivoaka zay olona ratsy rehetrarehetra mivoaka dolidoly ampidirina madio zay madio sy ny manana traikefa misy manana compétence fa tsy mahazo toerana misy mainteny anglisy mainteny ina fa tsy mahazo toerana satria tsy mety hiditra ao anatin'le engrenage corruption sy ny rehetra ny anarako Liliane Arvaux misy tsy mety manana fanadinana koa tsy hiditra ao zay izy fa tena misy pourriture izy a mandala ihany fa ianao nanangana famarina aza manaiky an'izany koa dia miantso atsika rehetrarehetra miantso mpanao gazety andao tsika hijoro tompoko andao tsika hijoro anangana an'izao Madagasikara vaovao ny antony lazako hoe Madagasikara vaovao marary be foko satria Rwanda tena fa hoe tsitsy ny tena hatramin'ny secrétaire général des Nations Unies le Rwanda est cliniquement mort maintenant c'est le premier pays dans le monde africain le premier à prendre en exemple tsika ave des fa dia manainga atsika tanora rehetrarehetra mijoro toko fa ianareo dia azo bourse automatique raha amin'ny andronay ianao hoe mbola tsy manana na inona zay a fa ianareo dia tena hoe ianareo no avinay ianareo no avin'ity firenena ity dia mangataka indrindra fa ianareo mpanao gazety koa mba hijoro ianareo aizaka ny mpanao gazety indray ty migadray tena tany mampimely Madagasikara zafady toko zay ao antiako lazaina fa lasa